zavatra petraka angamba indrindra di ona misy lalana moa zany a mamety fifanarahana ifanaovany mpanofatrano a sy ny tompotrano ary izay indrindra no mampatonga hoe nasiana le lalàna mametra an'izay zavatra izay antony a de mba tsy hialàna amin'ny meto fahefana na zo mety eo papa nataon'ny tsirairay zany na ny mpanofatrano zany a na ny tompotrano zavatra misy hitanareo ankehitriny zany a dia taraina ny mpanofatrano eto amin'ny afrique center noho ny antony a ny zoa manandraikitra zareo a mampanofatrano azy a dia taterany amin'ny atsakazandavany ina moa zay zo zay zay zo zay dia azo fitiana amina zavatra anankiroa dia ny fandoavana ny ofatrano ara-dalàna amin'ny fepotoana zay feran'ny lalàna zay ny voalohany a ary ny faharoa dia ny famerana ny fandraisana ny trano a ary ny fampiasana ny trano a araka ny tokony ho izy zay moa zany le lazaina amin'ny teny baiko hoe mampiasa an'le trano zany a araka ny fentro hatsara-panahy na hoe locataire de bonne foi dia mampiasa n'ilay mandofa trano ara-dalàna zany a ilay mpanofa trano a ary tsy manimba n'ilay trano zay zoa manandraikitra izay a dia tanteraky ny mpanofa trano eto amin'ny avant centeur atsaka sy andavany fa kosa ny zo anivy tompotrano a dia tsy taterany antony amin'izany a anisan'ny zavatra mampatonga ny reto a mpivarotra eto amin'ny avant centeur reto a manao izao a hetsika izao a dia voalohany indrindra amin'izany a nyzahatra apetraky ny lalàna dia tokony hifampiresahana ny fifanarahana zany na lay ataontsika hoe contrat hifanarahan'ny mpanofatrano sy ny tompotrano zay zavatra tsy misy zay zavatra zay a fa dia ny tompotrano fotsiny mametra hoe zao ti hifanarahana dia manao sony ary raha ny tena tiany dia hoe sonyavina anjambany zay zany zavatra misy nefa reto mpivarotra eto amin'ny avant centeur reto a dia efa nanomboka antaona maro mivarotra teto ary nanaraka antsaka sy andavany an'izay zo izay nitakiny lalàna tamin'izay dia anaovana antsonjay a anaovana raha matahora anaovana fampitahorana amin'ny zavatra tahaka izany hoe io ny contrat anaovana valiteny anavina io a ny fanarahana anaiky sa tsy anaiky rehefa tsy anaiky a dia miala fa maro ny varotra izay mitady an'io zay zany ny tena antony a manaraka an'izany koa ny fampika ny isaky ny misy fiakarana hofatrano dia takiana foana n'ilay différence de caution zay tsy napetraky ny lalàna mihitsy izany zavatra izany a fa ny atao hoe caution dia amin'ny fotoana zay hitsofoanao anatin'ny toerana anankiray hofainao a dia amin'iny ihany ianao no hitakiana n'ilay caution fa tsy hoe rehefa misy lalàna tsy nametra mihitsy hoe rehefa misy fiakarana hofatrano dia takianao foana ny différence de caution anisan'izany koa ny fampiakarana tsy ara-drarina ny lalàna koa dia mametra fa ny fampiakarana hofatrano a dia tokony hifanarahana aloha ankoatran'izay a fepetra takiny lalàna hoe isaky ny heritaona dia misy fiakarana takiny lalàna tsy izay nefa ny zava-misy fa tonga dia mametra fotsiny zareo tompotrano hoe zao ny dina hanaovana hofatrano nanatona tompona ndraiky zay tany ministeran'ny varotra ozy izy zareo a tao anatin'ilay taratasy zay feno raha matahora nanatona tompona ndraikitra tany amin'ny hetra izahay dia zareo nylaza hoe tokony ho zao io zay ny lalàna tsy mametra an'izany mihitsy hoe inona moa no hidiran'ireo tompona ndraikitra any amin'ny ministeran'ny varotra sy any amin'ny sampandrarahany hetra fa tokony hifanarahana amin'ny mpanofatrano sy ny tompotrano a zay no hamerana ny hofatrano aloha ary rehefa tsy mifanaraka ireo a dia ny fitsarana ihany no miferan'ny lalàna manana fahefana andidy sy anapaka amin'izay tokony hoa hofatrano zany a maritoerana alohan'ny mpanofatrano amin'ny tompotrano ohatraohatra izay zany raha fitininy amin'ny fomba tsotsotra ny zavatra hitaraina na ary tsy voazao no mitaraina ireto mivarotra eto amin'ny avant centeur reto fa efa ela rehefa fotoanana haritra nefa dia tsy nazahoana fahiteny fa dia antsonjay a teny anavina zay foana no zavatra fahiteny azo zany a avy amin'ny mpanofatrano fa izay no mampatonga anay zany a ny mpivarotra moa zay zany misolotena azy a amin'ny alalan'ny borao fiambana mivarotra eto amin'ny avant centeur manao an'izao hetsika zay mariako angamba mafantatrareo fa tsy hetsika voalohany a fa efa maromaro ny hetsika tahaka izao natao teto.